Faly miarahaba anao manaraka ny météo-tsika. Raha ny sary azo tamin'ny zanabolana, mbola nisy sisana orana tandrivi-drahona aloha izany niato tany Menabe, ny tadratra aty amin'ny ilany andrefan'Itasy sy Vakinankaratra, raha torak'izay ihany koa ny tany atsimo andrefana tany. Mitohy izay ao anatin'ny 2 andro eo eo izany, ary mahazo tsikelikely koa izany aty amin'ny ampovoantany ho an'ny androany sy ny rahampitso moa izany no mety hiainan'izay. Fa manomboka ny alarobia kosa indray dia ny tsiokana alizay indray no mahazo vahana ho an'ny ilany atsinanana, fa mikisaka somary aty andrefana kokoa izany ny orana tandrivi-drahona, izany hoe ny aty amin'ny Melaky sy ny aty amin'ny atitan'ny Menabe aty no sisa mety hiainan'izay orana tandrifin-drahona izay. Ny maripanantsika ihany koa ny talata dia somary hatsapana fiakarana aloha izany ny maripana ambony indrindra saika manerana ny nosy, ankoatra ny aty amin'ny tapany avaratra andrefan'ny nosy aty, satria dia ny any izany tombanana tsy dia misy fiovana firy ny maripana ambony indrindra. Toy izao ny toetr'androntsika ary ho an'ny rahampitso vao maraina dia hisy aloha izany ny rahona izay mety arahina tandrifi-drahona izay aty amin'ny tanin'ny Melaky sy Menabe ary ny tanin'ny Atsimo Andrefana aty. Ny aty amin'ny tapany avaratra atsinanana ihany koa dia mandrano amin'ny tsitokotoko ny andro vao maraina, ny aminy moa izany maina tanteraka ho an'ny rahampitso maraina. Ny ampitso tolakandro kosa indray misy ny orana tandrifi-drahona izay mety arahin-kotroka aty amin'ny tany Melaky sy ny aty amin'ny tany Menabe ary Atsimo Andrefana, miitatra somary mankaty atsinanana izay ho an'ny Vakinankaratra Itasy. Manorana tandrifi-drahona tsotra kosa ny any Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra any izany. Torak'izay ihany koa ny aty Atsimo Atsinanana sy ny aty amin'ny morontsiraky ny Taolagnaro aty, fa ny morontsiraka kosa saika maimaina ny andro, indrindra ny aty amin'ny morontsiraka andrefana moa izany. Ny aty amin'ny tapany avaratra mandrahona mitsitokotoko ho an'ny rahampitso tolakandro. Ny maripanantsika ho an'izay rahampitso izay dia manodidididina ny 15 ny ambany indrindra raha ny ampovoantany, ary mahatratra 27 kosa ny ambony indrindra. Ny mafana indrindra ho an'ny rahampitso izay dia ny any avaratra andrefan'ny nosy, mahita hatrany amin'ny 36 degré celsius ny maripana. Ho an'ny andron'ny talata kosa indray, ny tolakandro dia mbola saika misy hatrany izany orana ho an'ny aty amin'ny tany Melaky sy Menabe ary ny aty amin'ny tanin'ny Amoron'i Mania sy ny any atsimo andrefana any. Mahazo ihany koa ny morontsiraky ny atsimo atsinanana izany, fa ny ambiny mandrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny. Ny aty amin'ny tendrony avaratra ihany koa ny alina no mety ahitana tandrifindrahona kely izany hoe any amin'ny manodidididina ny Analalava sy Nosy Be iny. Ny maripanantsika ao amin'izay talata izay dia somary misy fiakarana ny maripana ambony indrindra izany saika manerana ny nosy, ny aty afovoantany mahatratra hatrany amin'ny 29 degré celsius, ny morontsiraka atsinanana kosa misy mahatratra hatrany amin'ny 30 degré celsius, ny any avaratra andrefana hatrany moa izany misy ny mafana indrindra 36 degré celsius. Ny andron'ny alarobia kosa indray ny hamaranantsika azy, satria dia efa manomboka mitsoka tsikelikely izany ny alizay. Vokatr'izay dia mandrano mitsitokotoko aloha izany ny andro aty amin'ny tapany avaratra atsinanan'ny nosy aty, ny aty amin'ny morontsiraky ny faritry Vatovavy sy Fitovinany iny, ary ny any atsimo atsinanana kosa indray mandrahona ny andro izay mety misy orana malefaka ihany indraindray. Ny aty amin'ny atitanin'ny Menabe sy aty amin'ny atitanin'ny Melaky aty kosa dia mandrahona ny andro ho an'ny tolakandro, mety misy ihany ny tandrifindrahona vitsy ao anatin'izay. Ny ambiny moa izany maimaina ny andro ary mibaliaka be ny masoandro, ny aty amin'ny tendrony avaratra ihany no mety hahatsapana orana tandrifindrahona kely ho an'izay andron'ny alarobia izay. Ny maripanantsika ao anatin'izay dia misy fidinana kely indray izany ny maripana ambony indrindra aloha raha ny afovoantany sy ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny nosy, fa ny aty andrefana kosa indray tsy dia misy fiovana firy amin'ny ankapobeny. Izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.